Efa niresaka an'izay isika dia manana hatramin'ny iraika amby telopolo desambra ho avy zao ireo manam-pikasana hametraka fitoriana eny anivon'ny CES mahakasika ny fividianana filoham-pirenena izay nitanterahana ny 20 volana desambra lasa teo. Ao aoriana io daty voatondro io dia efa nomankomana ny famoahana ny vokam-pividianana ny tompony andraikitra mahefa mahakasika izay. Tsy mbola misy ny fitarainana voarain'ny teo anivon'ny CES mahakasika ny fividianana filoham-pirenena araka nambaran'ny filohany ny mpitsara Rakotsa François. Raha ny fanazavana dia ny momba ny fifidianana solombavam-bahoaka no nandraisan'ny CES fitarainana hatreto. Solombavam-bahoaka zany efa misy mikasika ny kampagne elektorale fa mikasika ny resultat angamba mbola tsy misy, fa noho ny fety moa zany dia tsy mbola nidinina ilay izy. Folo andro aorian'ny vanim-potoana nanaovana fifidianana zany, zany hoe manomboka le 21 zany dia manomboka eo zany dia manisa folo andro. Raha tao ny kajikajy dia manana hatramin'ny iraika amin'ny 30 desambra ny kandida na olom-pirenena mpifidy na avy amin'ny fiarahamonim-pirenena avy eto an-toerana ametraka eo anivon'ny CES amin'ny fitarainana momba ny fifidianana filoham-pirenena sy solombavam-bahoaka. Momba ny valim-pifidianana indray dia nilaza amin'ny filohan'ny CES fa toy ny teo anivon'ny senita dia mahazo ny fitanana an-tsoratra izy ireo. Efa mandeha ihany koa ny fanaovana fampitana ny vokam-pifidianana hoy ny filohan'ny CES Rakotsa François. Ny filohan'ny CES izay nidina nanatanteraka fitsidihana teny anivo vao Miramareo tena misana amin'ny fifidianana androany 5/20 desambra. Tsisy antony manokana satria ny CES sy ny senita nge miara-miasa fa tsy hoe olona mifandrafy zany, na hoe fanaterana hoe ino moa lazana azy teny gasy hoe réconfort na soutien moral ho an'ny CES hoe eo anatrehan'ny andraikitra goavana misy eo aminy. Zahay koa zareo koa ny afaka mandeha any aminay, zay koa afaka mandeha aty satria olona miara-miasa fa tsy hoe olona mifandrafy. 7/1/2025 no fe-potoana farany amoahan'ny senita ny vokam-pifidianana vonjimaika tamin'ny filoham-pirenena ary ny 6 Febroary kosa ny fe-potoana farany amoahana ny vokatra vonjimaika tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Ny CES kosa dia manana 30 andro aorian'ny famoahan'ny senita ny vokam-pifidianana ahafahany manome ny didy farany momba ny fifidianana, didy izay marihana fa tsy azo ivalozana.